Tonga soa eto amin'ny salon Zazasoa Randra eto Mahamasina. Inona avy izany ny tolotra hita ato amin'ny Zazasoa Randra? Ny salon Zazasoa Randra dia mikarakara ny volo amin'ny fomba naturel, mikarakara ny karazam-bolo rehetra na lisse na wavy na curly na kinky. Mikarakara ihany koa izahay momba ny hoho onglerie, nail art, dia manao soin manicure, pédicure, manao épilation mampiasa ny cire épiloderme, dia manao massage, massage relaxant, dia massage facial. Inona no tena mampiavaka ny Zazasoa Randra? Manana an'ilay fitaovana atao hoe air spa zahay izay entina hanokafana ny fibre capillaire na ny masom-bolo mba hampidirana bebe kokoa ny soin atao amin'ny client, izany hoe hydraté kokoa ny volo sady malefaka kokoa rehefa mampiasa an'ilay fitaovana io. Dia izay no tena mampiavaka anay ato.